Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 12 oktobra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny zoma 13 oktobra 2023 amin'ny ora maraina. Hikorontana ny fifamoivoizana sy ny asa any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana manomboka ny alarobia 11 oktobra 2023. Araka izany dia mahazo fampitandremana miloko mena ho an'ny morontsiraky ny faritr'i Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana ary ny tapany atsimon'ny faritr'i Melaky. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia andrahona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drahona mahalana amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjona-Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrivo-drahona vitsy any atsimon'i Toamasina, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'onja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 1,7 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahona tandrifin-drahona any atsimon'ny Farafangana. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 metatra. Tolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray izany. An'onja be ny ranomasina na hahery indraindray. Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'onja be ny ranomasina na hahery indraindray any atsimon'i Toliara. Ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra ary mety hahatratra 2,5 hatramin'ny 2,6 metatra any atsimon'i Toliara. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 4,4 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana ny tandrifin-drahona eo anelanelan' Analalava sy Nosy Be. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,4 metatra.